Atsika niany zegny atsika andeha agnampanga fa hoe ireo mavandy, zare mavandy, zare zegny mavandy. Donc zegny izy ka fa vognonao zegny anao, tokisoko tsara anao, mangala fanteragna, mitandregny tsara, avy eo zegny izy koa misy namanao tokony ndrasagna zegny agny, andrasa zare. Donc zegny araka fagnotaniagna anah teo igny, firy aminareo eo zegny mba nahazo raha mitovy za teo zegny? Isaka anao mivôlagna zegny ireo mivôlagna hoe mangina anao, aoka eky raha volagninao. Amin'ny fotoana zay zegny, izy ka mba fa olona voa raha zegny zegny anao, ataoko fa agnisan'ny passion-nao zegny ny mivôla. Agnisan'ny passion-nao zegny ny mivôla, ny mikoragna. Donc zegny, manomboka eto amizay zegny tokony asianao valeur zegny raha koragninao. Fôtony zegny, izy ka raha koragninao zegny tsisy valeur, tsisy olo mpitandregnanao zegny. Fa raha ohatra koa zegny raha volagninao valeur-ny, de commence ho maro zegny olo andeha hitandregnanao zegny. Karakôry araky ny atao zegny mampisy valeur ny koragna zegny? Amin'ny voalohany zegny anao mila mizaha hoe ino araky mahatonga olo araiky zegny lasa mitandregny raha araiky volagnin'olo zegny. Ino zegny mahatonga olo araiky lasa mitandregny, olo araiky zegny mitandregny raha araiky tsabon'olo zegny. Donc zegny izy eo zegny tokony ho azonao aloha fa hoe voalohany zegny ilagna fahalalagna zegny. Donc ino zegny le fahalalagna mahatonga anao zio ty zegny andeha hitandregnesan'olo zegny. Donc zegny manomboka eto amizay zegny fotoana andeha hoe ino zegny ilay fahalalagna zegny, de igny avy eo amizay tandregnesanao, de ianaranao, de ampodinao amin'ny ohatry nagnanaovan'ny olo ninazy igny zegny. Satria amin'ny fiainana zegny ny fangalagna tahaka zay zegny ny fiaina fiainana zegny fangalagna tahaka. À l'école anao tsy mahazo mangala tahaka, satria raha ohatra ka anao zao ty mba mitsidiky ny namanao e arinao volagny mpampianatra anao, fa ny fiainana zegny anao zegny mila mangala tahaka zegny. Donc zegny izy ka tianao zegny anao mba hitandregnesan'olo zegny, magnanaova raha tokony hitandregnesanao, asiava valeur ny fotoananao amin'ny fagnanaovanao apprentissage mba misy zegny le olo andeha hikoragnanao zegny. Avy eo zegny ireo mavandy, ireo zegny mavandy fôtony ireo vôlagnanao hoe tsy mahay mikoragna. Ny raha tsy azondreo olo baka amin'ny fiainana zegny, kila raha araiky tsy mahazatra anao zegny, na koa hoe ny raha araiky zegny tsy nilanao maîtrise zegny, ny fagnamafisana zegny, fifehezana zegny lasa mbala tsy hainao zegny, fa plus que zare mirejetenao zegny, mivôlagna hoe anao zegny tsy mahay mikoragna, mangina anao, mavandy reo amin'ny fotoana zay zegny. Donc zegny opportunité-nao zegny raha ohatra zare zegny mivôlagna aminao hoe anao mangina, fôtony anao ihany zegny andeha hitandrenesandreo ambina maraina. Donc zegny manomboka eto zegny afodia vavanao araka ny tiandreo viagna zegny hoe mangina anao, ambilafo zegny ireo magnontany anao avy eo eky zegny magnazava amin-jare zegny. Igny zegny ny faharoe zegny agnaporofônao fa hoe izare mavandy zegny. Fahatelo farany zegny ireo zegny mavandy, fôtony izy koa atsika jiaby teo zegny mifampitandregny, mifampizara, avy eo zegny manana capacité d'écoute zegny, mifampitandregny zegny zay le hoe capacité d'écoute, de maro zegny raha hiova amin'ny fiainana ty. Matetiky boka ny raha azo moa zegny amin'ny fiainana andavanandro, matetiky ny artiste koa zegny ny raha matetiky tian'olo tandregnesana zegny. Nefa zegny izy koa anao zegny mba mivôlagna hevitry avy agnatin'ny fomba fisaignananao ao, eritreritrinao zegny mba rasainao amin'olo zegny, ataoko fa mety mba misy olo zegny mankatia igny agny ho agny, ary atonga anao zegny mahay maro olo hitandresanao, ary mahay maro zegny ny valeur mety ho azonao, ary hitondra vôla aminao zegny raha zegny amy magnaraka io zegny. Izy koa anao zegny tsy mahay mihira, tsy voatery hoe hira zegny aminao. Izy koa anao zegny tsy mahay misaoma laboly, tsy voatery laboly zegny anao, fa izy koa anao zegny mba managna vava afaka mivôlagna, ataoko fa mba tokony hivôlagna zegny anao avy amin'ilay raha agnatin'ny eritreritrinao zegny mba hientinao ampiova fiainana ty amin'ny lafiny mahatsara izy. Ajanontsika eo programme niany. Izy ka mbala mila zegny anao araka ny raha nivolaniko teo igny, aza adigna miactiver notification anao. Avy eo zegny za zegny tsy olo mambela lien fo ambany vidéo karaha ty zegny, zava-ambanao zegny ino ny mety aminao. Raha ohatra ka anao zegny mba tsy azo vôla ao izy, raha ohatra ka anao zegny mba tsy ho libère ao izy amy magnaraky, tsy misimisy veloma to.